tratra ilay olona nisy loko vola 2.7 tapitrisa ariary tamin'ny alalan'ny finday. Tratran'ireo polisy munisipaly ny mpangalatra iray, mpangalatra hani-masaka tao bazary Marolaka. Amin'ny alakamisy izao ny fametrahana ny samboadin'ireo ben'ny tanàna 270 atao anatin'ny faritra Boeny. Ivory tsy ho ela anomana ny fanadinana bakalorea manerana ny nosy ireo filohan'ny université rehetra. Ireo no lohateny-baovao arahinao amin'ity talata 3 martsa ity, tateriny Sitraka Raharinjatovo. Anio talata fahatelo ny volana martsa taona 2024 ankafaliana tanteraka tokolasiko vavy no itsidiana ny tokantranontsika ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny 11 apeo sy ny fahitalavitra ny RTN izao etsy ampiandroany izay dia manasana ao mpanajana anjo ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika atry amin'ny farany araka ny fahitantsika tamin'ny lohateny-baovao teo eo amin'ny tontolony tsy fandriam-pahalemana avy hatrany no entintsika hanombohana n'izao fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ny atoandro izao tsy ny raviravitanana ny polisy-pirenena taoriana fitarainana amin'ny fisolokiana vola amin'ny alalan'ny finday izay efa matetiseo eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Nisy araka izany ny vokatra azo ny polisy-pirenena avy ao anivo ny boriboritany faharoa etsy Mahabibo fanadihadiana fanampiny azy. Elan'ny toratorahany ireto telo hita amin'ny sary ireto ka nahavoa masonangatra kehitriny. Izy telo ireto no voarohirohy tamin'ny fisolokiana vola tamin'ny alalan'ny finday eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Nisy ny fitarainana voaray ny polisy-pirenena avy ao amin'ny boriboritany faharoa eo Mahabibo izay niara-ny salata amin'ny olona tsara sitrapo nahafahana ny sambotra azy ireo. Toy izao kosa ny paikady hoentin'izy ireo manatanteraka io asa ratsy io izay tambazotra mihitsy satria dia misy ilay antsoina hoe patron ary eo ihany koa ireo irakiraka. Irahan'ny patron zany ireo irakiraka ireo dia tonga eny amin'ny casse-point eny manao dépôt. Manao dépôt zany hoe mandrotra bola zany izy ao amin'io casse-point anankiray io. Dia mivezivezy amin'ireny casse-point rehetrarehetra reny moa izy zany manatanteraka izany. Rehefa manao an'izay dépôt zay izy dia avy hatrany izy dia miezaka maka sary ilay cahier d'enregistrement. Raha mahatsikaritra itsika dia manana an'izay cahier d'enregistrement zahay ny ireo tompon'andraikitra amin'ny casse-point. Ary rehefa azony zareo zany lay sary misy an'izay mouvement zay dia ino no hiasandry zareo ka cibleny amin'izay fotoan'izay na lay olona nandefasana vola be indrindra na lay olona nanao dépôt be indrindra. Minitra vitsivitsy monja ao aorianan'izay dépôt zay na ao aorianan'izay nandefasana vola amin'olona anankiray zay dia miantso izay lazaintsika hoe patron an'izy ireto rola reto, miantso zany any anananany ary dia efa fantany raha teo moa zany ny numéro sy ny mombamomba n'ilay olona atsoiny dia miezaka mandresy lahatra ny olona io patron io. Anisan'ny fandresena lahatra ao anatin'izany le hoe izay atao amin'ny vola dia afaka manome avance ho anao hatramin'ny 1 million d'ariary ary tsy angalana zana bola ianao amin'izany fotoan'izany fa dia maivana ny fandraisanao anjara. Ao aorianan'izay misy ny code izay omeny ity patron ity izay milaza fa piasan'ny Telma any Andraharo. Nomeko anareo le code dièse 111 étoile 1 étoile 4 étoile 2 dièse dia manao ok. Rehefa micomposé an'io ilay olona anankiray dia mazava loatra fa misy indication zany lazainy ao amin'ny vola ao anaty telefoninao zay mangataka aminy hoe omeo ny codinao. Dia iny tokoa zany ilay olona fa manoratra n'ilay code secret. Ao aoriana ny fanolorany an'izay code secret zay dia misy code temporaire alefan'ny vola mahakasika an'izay. Rehefa voaray izay code temporaire zay, io code temporaire io no entina makany amin'ny
DAB BFV. Ary ilay kôdy izay nisoratana tery ambony, ilay tsy inona fa fanaovana retire vola eny amin'ireny DAB ny BFV reny. Raha vao alefan'ilay victime zany alefan'ilay olona ho fitahana zany ilay code temporaire, ry zalahy kosa amin'izay fotoana izay dia efa tsy miala lavitra ny DAB ny BFV fa avy hatrany tonga dia manatsofoka ny code temporaire io dia mahazo an'ilay vola avy hatrany. Tsy mitsahatra ny mampitandrina ireo rehetra mpikirakira ity fandefasana vola amin'ny alalan'ny finday ity ny mpitandro ny filaminana, satria ny ratsy kely lalany. Izy telo lahy reto kosa dia efa natolotra ny fampanoavana, ka hiandrasana araka izany ny fanapahan-kevitra izy ireo. Raha ny tatitra azy avy amin'ny mpitandro ny filaminana trany dia fitarenana misa efatra no voarain'izy ireo, ary raha ny voalaza ihany koa dia vola mitetina 16 millions de francs no azon'izy telo lahy ireto tamin'ireo fitarenana efatra izay voaray ireo. Fiandrasana araka izany ny valiny fitsarana azy telo lahy ireto. Fa etsy ankilan'izay kosa dia nahatratra mpangalatra tao amin'ny tsenany Marolaka ihany koa ny polisy munisipaly ny alina teo. Sakafo sy entam-barotra no tratrany araka tamin'ity mpangalatra ity, araka izao hitanterany fiditra kotovao azy amintsika izao. Atody eninjato mahery, mofo dopaina, sakafo masaka amidy. Ireo no tratran'ny polisy munisipaly manao fiambenana eto bazary Marolaka niaraka tamin'ny tompon'antoka tamin'io alatra io, ny alina alatsinainy 2 martsa 2024. Tsy voasambany fa efa matetika ny fisehoan'ny alatra eto bazary Marolaka raha ny fanazavany ireto mpivarotra ireto. Tamin'ny zoma ariva nangoronentana za dia voasarona tsara, dia sabotsy maraina za tonga efa nivady aby le saron'le entana, dia eo amin'ny 300 atody no afaka atao. Tamin'ny matinaly izy ity very ny entana atody, dia raha ny mpangalatra moa fa somary fa elaela foana izy ireo sy karitra, fa nisy eky tamin'ny voalohany izy teo ankizy kely rotratra taminazy, fa ela iny fa nisy nandeha 6 mois zay, dia tato afara amin'izay zay raha araka nidirandreo tao tamin'ny ty manaraka ty fa misy herinandro zay niditra tao ireo very na ny namako ty voalohany, dia nandroany tamin'ny matinaly ny anakay, tena lasibatra be misy ny anakay tamin'ny matinaly, mandeha efa-jato mahery misy le atody lasa, ka nandroany vao tratra le mpangalatra azy io zany, dia tapoka an'izay retary moa ny atody, vinakivaky n'le rangahy io le atody nataony anaty volagny, dia ohatran'le nanao godrogodro regny misy nanaovany anazy ao, dia lasa tena mampite-hitomagny misy satria le resaka arabola sy dia nantena loatra fa etofa-tegna amin'olo izy, dia zay lasibatra ho azy amin'izao foana le izy. Tsy ampy ny mpiambina eto amin'ny tsenany Marolaka ka goragora ny fandriam-pahalemana raha ny fanazavany filohan'ireo mpivarotra. Anatin'ny herinandro maromaro zao dia nisy ny entana very tao ary tsy vita ny atody ihany fa ny mofo, ny lasary, ny menaka, ny tantely dia efa samy very avokoa. Tena maro anatin'ny herinandro. Amin'izao fotoana zao moa zany vao tratra ny mpangalatra. Zany hoe raha izaho mahita aloha zany voalohany indrindra tsy ampy ny sécurité omen'ny commune. Ary efa nedivako mafy izy io tamin'ny madame le maire hoe atao valo ny Analakely fa lehibe io tsena io. Fa raha olona efatra tompo dia tsy mahasiaka an'io. Na izany na tsy zany, misy ihany koa ny tandrevaka ho an'le sécurité reo zany tena tiako milaza amin'izany fa misy tandrevaka satria ny antony tokony arahana maso tsara ny mpivarotra isaky ny mandeha, raha rava ny tsena dia tokony arahana maso ireo. Miara-miasa amin'ny polisy pirenena eny Marolaka sy Mahabibo ny polisy munisipaly amin'ny famotorana ny raharaha toy ny alatra toy izao raha ny fanazavany komisera Ramaharazoky Didier. Raha nanao fisafoana sy fiambenana teny amin'ny bazary Marolaka ny polisy municipal izay misahana ny sécurité eny, dia natsikaritra lehilahy anankiray izay nitondra gony ary ny feo mandeha dia hoe mpangalatra angambany izy io, dia niditra tao anatin'ny tsena ry zareo sambotra an'ilay olona dia tratra teny amin'ny daholo ireo entana be dia be dia hitantsika amin'ny sary ireo, ao ny vilany, mofo ho an'ny mpivarotra ao. Marina manokana moa fa izay dia anisany zavatra nolazaiko tamin'ny moaly angambany iny tamin'ny passation de service teto fa nisika tonga dia asy tsy mandry andro tsy mandry alina ireo polisy municipal
manao garde eny amin'ireny tsena ireny sy amin'ny toerana tokony iambenany mba ahazahoantsika résultat tsara filaminana amin'ny vahoaka amin'ny ankapobeny. Ankoatr'ireo, misy ihany koa ny fisavana ny antota taratasy amin'ireo olona mivezivezy sy atahorana hanao ratsy eny amin'ny bazary ireny. Ajantsika hatreo ny vaovao mahakasika izay tsy fandriam-pahalemana izay fa eo amin'ny tontolo ny fampianarana indray kosa dia ho fanatsarana ny fisotry ny fanadina-mpanjakana bakalorea amin'ny tsy taona ity dia anisy ny fanapahan-kevitra noraisin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy raha-tsy-haivana dia efa nivoaka moa ny tety andro ahafahana manatanteraka izay fanadina-mpanjakana bakalorea eto Madagasikara izay. Fanadihadiana azy. Manomboka ny 7 ka hatramin'ny 1 aogositra taona 2024 avy izao no anatanterahana ny fanadina-mpanjakana bakalorea amin'ity taom-pianarana ity ho an'ny fampianarana amin'ny ankapobeny. Ho an'ny fampianarana teknika kosa indray dia mitoy ny 14 ka hatramin'ny 17 ny volana aogositra taona 2024 hatrany araka ny nota navoaka ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy. Nisy ny lamina vaovao napetraky ny ministera isorohana ny lesoka teo aloha hoy ny ministra. Fandaminana kely tamin'ity taona ity hoe tsy asiana intsony fandraisana le fisoratana anarana na ny atota taratasy izay tara na ny hoe dérogation raha dika amin'ny teny baiko satria anisany nahatonga korotana kely tamin'ny fandaminana tamin'ny taona lasa iny moa zany ka nisintomana an'izay lesona rehetrarehetra tokony ahafahana manatsara ny fandaminana sy ny firosona amin'izay fikarakarana ny fanadinana bakalorea zay mba hialana amin'ny korotana rehetrarehetra fa efa miezaka ary mametrapetraka ny ekipa rehetra izay tokony hiara-misalama amin'izany ministera amintsika amin'ny teny izao. Fa ny fanatanana angamba no atao amin'ny ray aman-dreny, amin'ny mpianatra sy ny mpiadina rehetra mba hanenjika an'ireo feim-potoana voafetra ireo izay efa miparitaka any amin'ny université rehetrarehetra, amin'ny office du bac rehetrarehetra, nandefasana koa ny any amin'ny préfecture ary miparitaka any amin'ny RNTP reny sy any amin'ny Cisco reo fampahafantarana an'ireo daty ireo ka tokony hiezaka antsika hanaja an'izay daty sy feim-potoana ary fandaminana zay mba hisiany fanadinana milindra sy milamina eto amin'ny tany sy ny firenena. Raha tsy-haivana dia efa nisokatra tamin'ny 20 ny volana febroary teo ny fanoratana anarana sy ny fanaterana dossier ho an'ity fanadina-mpanjakana ity ary farana kosa ny 13 ny volana aprily taona 2024 avy izao. Lafim-baovao afa-tanteraka misy kosa indray dia ny alakamisy 5 ny volana martsa ho avy izao no ametrahana ny samboadin'ireo ben'ny tanàna misy 170 ato anatin'ny faritry Boeny. Misy araka izany ny fanampina fanazavana izay hoenty ny préfet ny Mahajanga. Tahoara. Araka ny fandaminana ara-panjakana dia ho tanteraina ny alakamisy 5 volana martsa amin'ny 10 ora maraina ao amin'ny efitrano malalaky ny Hôtel de Ville eto Mahajanga ny fametrahana ny samboady ho an'ireo ben'ny tanàna ato anatin'ny faritra Boeny. Ny antony moa dia satria fantatsika fa ho fanatanterahana ny didy aman-dalàna manan-kery ary indrindra ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny ben'ny tanàna iray dia amin'ny alalany fametrahana ny samboady. Zany hoe marina amin'io fametrahana samboady io ilay echarpe misy ny loko mena maitso fotsy ny fahefan'ny mampanatanteraka ny ben'ny tanàna. Dia anatanteraka izany isika eto amin'ny faritra Boeny. Fantatsika moa fa misy commune 40 ato anatin'ny faritra Boeny ary commune 4 no averina araky ny didim-pitsarana ny fifidianana ben'ny tanàna. Ary niarahantsika nanatrika teo zany fa efa vita tamin'ny fomba ofisialy ny an'ny ben'ny tanàna ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Noho izany dia commune 170 zany no ametrahana samboady
ao anatin'ireo a faritra boeny izay eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Mialohan'izay nefa dia isy ny fiofanana, fampiofanana ary indrindra fizarana traikefa ho apetraka amin'ireo vonim-bahoaka paritra fizara-pahefana ireo. Koa raha ampitso 4 volana marsa any amin'ny bloc administratif manomboka amin'ny 7 ora sasany maraina dia isy izay fampiofanana izay anasana ireo ben'ny tanàna rehetra sy ny filohan'ny filan-kevitry ny tanàna anatrika izany fampiofanana izany izay ho tanterahan'ny faritra Boeny, ny préfecturan'ny Mahajanga ary ireo sapandrara teknika eto amin'ny faritra na le atao hoe STD. Ao anatin'izany ihany koa ireo mpiara-nombonantoka ara teknika sarabola, ny OMC, ny tribunaly sy ny sapandrara isan-tsokajiny. Ka izay no anasanantsika vahoakan'ny Mahajanga tsy ho tompotrano miholo manoloana an'izay raharaha goavana sy ataoko hoe manan-tantara ho an'ny ireo vonim-bahoaka paritra fizara-pahefana dia ny commune zany atao anatin'ny faritra Boeny. Koa manentana antsika vahoaka araky ny azontsika atao ny ifanome voninahitra izay amin'le hoe maha asiny izany fifidianana izany sa izany fitondrana ny fanjakana ny enanivon'ny commune izay mba ifanotrina amin'io indrindra ilay alakamisy 5 volana martsa amin'ny 10 ora maraina ao amin'ny efitrano malalaka ny Hôtel de Ville ho fametrahana ny samboady ho an'ireo ben'ny tanàna atao anatin'ny faritra Boeny. Hotoizantsika ny fotoanan'ny fampianalam-baovao mialohan'izay nefa dia misy ireo filazana tsara ho fantatra izay efa vombona ao ambadika ao. Andeha ho arahantsika vetivety. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo avana sy tapaka rehetra fa ny iray malalanay Rabe Mahavita Dija Manato dia nantsoiny iray nody any aminy ny talata 2 volana martsa 20 maraina teo. Hoy ny zanany Juliette Mivady, razana Jao Claude Mivady, Frédéric Mivady, razana Jao Nesterson Mivady, razana Jao Félicien Mivady, razana Jao Lucie Andinisa Mivady, razana Jao William Andinisa Mivady, razana Jao Olga Andinisa Mivady. Ny razana Jehereta Tory ao an-tranony ao Mahavoky Atsimo eo akaiky ny Barasofa ary todo any an-tanindrazana ambody manantona Kianga mandry tsara raha pitso alarobia amin'ny 7 ora sasany maraina. Ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratrantsy noho ny hafelon-drano be loatra. Misaotra tompoko. Iverina kely eo amin'ny tontolon'ny fampianarana indray isika niona tamin'ireo mpampianatra sy mpandrarary mpianatra eo anivon'ny université ny Mahajanga ny ministry ny fampianarana Mbaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy nandritra ny 3 andro no nandalovany teto atapy-tanànan'ny Mahajanga na ahafahany fampiresaka tamin'ireo mpandrarary mpampianatra ary mpianatra ireo. Judith Rakotovao. Hatsaraina amin'ny alalan'ny fifampidiniana sy fifampiresahana amin'izay mety hampandrosoana azy amin'ny tsaratsara kokoa ny université manerana ny nosy indrindra ny eto Mahajanga. Tombony ho an'ny Mahajanga ny fananana ministra zanaky ity tanàna ity sy mahalala ny zava-misy eo anivon'ny université. Teto amin'ny Ilay Roche Rouge ny fionana tamin'ireo mpampianatra sy ny mpandraharaha ny alatsinainy 2 martsa maraina. Tsy adin'ny ministra ihany koa ny nijery ny fahavoazana tamina mainy trano fonenan'ireo mpianatra eto amin'ny cité Tsaramandroso tamin'ny faran'ny volana janoary lasa iny. Raha atao bango tokana hoe inona ny azo amitinana azy dia tsisy afa-tsy ny fametrahana mialoha ny fomba fiasa vaovao dia ny fomba fiasa ao anatin'ny fandaminana, fifandraisana ary filamina tanteraka. Tsy tokony hisy zany sakana na elanelana ao amin'ireo antotatelo ireo satria na ny mpianatra, na ny mpandrarà, na ny mpampianatra ireo no maha-ministera ny ministera. Ka tsy tokony hisy mihitsy zany elanelana fa misokatra ary mandray tanteraka ary miroso tanteraka amin'izany
fandaminana sy fifandraisana zany amin'ny ministera mba amahana ny olana rehetra zay iainany université enina misy eto Madagasikara. Ny tafamivantana tamin'ireo mpianatra université eto Mahajanga koa ny ministra ny alatsinainy tolakandro teto amin'ny campus universitaire Ambondrona. Vonona ny fanampy amin'ny fampandehanana ny fampianarana ny mpianatra. Etsendaniny tsy manidy varavarana amin'izay fifampidiniana ihany koa ny mpitantana sy ny ministera. Betsaka ny tatitra tonga tany amiko tany amin'ny ministera. Misy zavatra mihetsiketsika, mafampana, te angotrangotraka ao amin'ny université amin'ny Mahajanga. Dia hoy izaho hoe ataovy tsy tapaka ny fifandraisana dia hojerena akaiky fa voavantany, vao manam-potoana ary vao misy fotoana ahafahana midina mifampiresaka sy mifampijery ary mifankahita-tava andaminana an'izany zavatra zany dia tsy hisalasala ny tenako fa ho avy. Midika ho zava-dehibe amiko ny fahatongavanareo maro eto izao araka ny resahan'ny président teo moa hoe vonona ianareo hifanometanana amin'ny ministera, amin'ny président, amin'izay mety ho fandaminana sy fanatsarantsika ny fampianarana ambony eto Madagasikara sy ny université Mahajanga mazava ho azy satria eto antsika androany dia ny université Mahajanga no resahana fa ny tanjontsika dia ny ilamina ny université rehetra manerana ny nosy tsy ho hisy korontana. Isaorana anareo lehibe izay zavatra izay fanekenareo ny fandaminana sy ny fanehoanareo fahavononana hiara hifanometanana amin'ny ministra izao sy ny ministera ahafahana miroso amin'izay lamina petraka ho mety ho fanatsarana ny fampianarana ambony eto amintsika. Mitsidika ny trano finianan'ireo mpianatra eto amin'ny campus universitaire Ambondrona ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa namaranana ny fiaonana. Eo amin'ny tontolon'ny ara-tsosialy kosa indray dia mitohatra ny asa soa ataony Azoina ny Gasikarana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Fokontany miisa 4 eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no anaovan'izy ireo fizarana sakafo ara-pahasalamana sy be otrikaina tamin'ny sabotsy teo ary dia ny fokontany ny mora feno noho ny sitraka izay fanampiana izay fanajiatsina. Ny fokontany ny mora feno indray no sitraka ireo sakafo ara-pahasalamana toy ny vary, ny laoka maro loko be otrikaina, ny ampiny jus avy amin'ny Azoia na ny fikambanan'ny Gasikarana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ny sabotsy 7 ny volana febroary teo no nahazo ny anjarany indray ity fokontany ity raha toa ka efa nandalovana matetika. Mitondra teny fisaorana ny solotenan'ireo be antitra. Sakafo zay dia voko be mihitsy tena misaotra betsaka mihitsy amin'ny karan'izana tany tena voko dia voko zay fisaorana lehibe indrindra mitombo be ny tany ialany aloha saotra tompoko. Tena matetika mihitsy isaka amin'ny sabotsy zay dia magnome ireo mitety isaka ny fokontany zany zanatany karany nefa kosa aloha misaotra betsaka aloha noho ny vitandreo ka tsy voavalinay aloha misaotra betsaka indrindra aloha. Ny laoka tsaramaso miaro hena dia vary bakeo siro ary misaotra tompok'Andriamanitra miaraka amindreo agnampy ireo sy agnampy izay hihinagna vary namendreo. Sy laoka dia misaotra betsaka fa tsara ny manome fa toa hoe ka fikambanan'ny karana. Ny Azoina ny Gasikarana dia fikambanana iray zatra manao asa soa eto Mahajanga. Ankoatra ireo fokontany dia io ihany koa ireo toerana toy ny eny amin'ny fonja, ny zazakamboty ary ireo maro samihafa. Ny fitetezana ireo fokontany kosa no isaky ny sabotsy tahaka izao. Vaovao vao anivo ny commune Andrenivohitra Mahajanga kosa indray dia efa nanomboka nandray ny asa nomaly ny komisera lehibe ny polisy munisipaly eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Misy araka izany ny resatresaka izay nifanaovana taminy nanaovan'ny tapitra mahakasika indrindra ny laharam-pahamehana hoentiny amin'ny fandaminana ny tanàna eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay. Alitorakotalala. Ny fandaminana ao anatin'ny tsena sy ny ivelany rehetra, ny fandrindrana ny fifamovoizana ary fanamafisana ny ady amin'ny kolikoly. Ireo no isan'ny laharam-pahamehana hoentiny commissaire principal Ramarazoky Didier
voatendry tantana ny polisy munisipaly eto amin'ny komina Ambonivohitra ny Mahajanga ny alatsinainy 2 marsa tolakandro no nandraisany asany amin'ny mahakomandy ny polisy munisipaly azy. Indrindra ny fiarakodia ny mamazatra antsika moa ny bus, ny bajaj, ny transport en commun rehetrarehetra zany. Fandamina andreo zany tena lara-pamenana. Ny avy aty aminandray zany aloha dia ny fanamafisana ny fitsipifezana ny discipline. Ide tsy maintsy amafisy koa raha tsy handefitra za amin'ny tsy mandefitra. Indrindra miainga avy aty aminay ato toerana aloha ny fitondran-tena ny tsirairay ato amin'ny polisy municipale. Fitondran-tena voalohany ohatra ny endrika fomba fitafy, fanajana olona, fomba fiteny iny amin'ny sehatra rehetrarehetra amin'ny fanatanterahana ny asa. Ny rôle ny polisy municipale moa dia manana rôle polisy administrative, ary araka ny voalazako tamin'ny voalohany teo izy io tsy mifanalavitra firy amin'ny polisy nationale zay misy tritype mola izy, misy karazany telo: sécurité publique en général, ny salubrité publique sy ny santé publique ary ny tranquillité publique. Dia rehefa tsy mivoana amin'ny sécurité publique daholo zay zavatra rehetrarehetra zay. Zay zany no zavatra apetravoany resaka discipline mafisoka ary tsy handefitra za amin'io resaka discipline. Eto koa nefa dia manainga koa za satria ny tena fanesera besaka aminay za moa dia ny mpivarotra sy ny mpiantsena mba hanaraka ny toromarika zay avoakany avy aty amin'ny mairie, manaraka ny arrêté municipal zay avoaka zany. Satria zay araka ny teneniko teo hoe manana rôle police administrative zay ampianatra foana koa zay mba hanaran'olona ny hanarana fahadiovana, mba hisy fahadiovana filaminana ankapobeny zany, mba hisiny fiarahamonina milamina ho an'ny rehetrarehetra. Ankoatra ireo rehetra ireo, mbola anome fiofanana manokana ho an'ny polisy munisipaly ihany koa ny mpitantana azy ireo mba hatratrarana ny tanjona izay napetraka. Anaraka ny vaovao eo anivo ny mahakasika indrindra ny fahadiovana indray isika efa mialohan'izay aloha dia ho averintsika ao arahana ireo filazana sy tsara ho fantatra izay efa ao ambatsika ao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay ianareo avana sy tapaka rehetra fa ny iray malalanay Rabe Mahavita Dija Manato dia nantsoiny ny iray nody any aminy ny talata 2 volana martsa 2024 maraina teo. Hoy ny zanany Juliette Mivady, Razanajao Claude Mivady, Frédéric Mivady, Razanajao Nesterson Mivady, Razanajao Félicien Mivady, Razanajao Lucie Andinisa Mivady, Razanajao William Andinisa Mivady, Razanajao Olga Andinisa Mivady. Ny razana dia Yeretatory ao an-trano ao Mahavoky Atsimo eo akaikiny Barasofa ary todo any an-tanindrazana Ambody Manato na Kianga Mandritsara raha pitso alarobia amin'ny valora sasany maraina. Ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Fanotanterahina ny marina teo ny hetsika fanasana tanana amin'ny savony teny amin'ny EPP d'application Mahabibo fanao isan-taona izany isaky ny journée des écoles tahaka izao. Teny an-toerana moa ny mpanao gazety Anisy Rasimanjimby hitatitra amintsika ny mahakasika an'izay fanasana tanana izay. Nampianarina an'ireo ankizy mihitsy ny fomba fanasana tanana amin'ny savony. Nandritry n'ilay hetsika fanasana tanana teto amin'ny EPP d'application Mahabibo ny maraina ny talata 3 ny volana martsa. Mitondra fanazavana ny taletsekoly. Efa betsaka ny aretina amin'izao vanim-potoana fahavaratra zao, eo ihany koa iarahantsika mahita fa ny areti-pivalanana, ny areti-kibo, ny hatramina coronavirus dia ilaina fahadiovana daholo izany rehetra izany mba tsy hipartany, mba tsy hisy amin'izay eto amin'ny firenena. Ka anisan'izay zany t-shirt izay nataonay androany ity eo anatrehan'izay fanasana tanana amin'ny savony zay. Ka
sehatra anankiray ihany koa mba tsy ampitsoaka andaharana ny ankizy zay aty amin'ny sekoly mba hianatra tsara izy rehefa madio izy zay madio no salamo ka ny androany zany natokana anay zay andro anankiray zay mba ahafahan'ny mpianatra miaraka manasa tanana amin'ny tompona andraikitra ny sekoly sy ireo mpampianatra rehetrarehetra. Fanao isan-taona ny fanasana tanana amin'ny savony isaky ny andron'ny sekoly tsy ny eto amin'ny EPP d'application mahabibo ihany nefa no manatanteraka azy ity fa tanterahina manerana ny EPP rehetra eto amin'ny faripadidim-pampianarana mahajanga voalohany. Statistika nataoko kely enquête tany ivelana dia haitsika eto aty mahajanga voalohany ty ville ty kaya raha misy olona folo dia zarana misy anankiroa mahay manao asa-tanana na fomba fanasana tanana na fotoana tokony hanasana tanana dia izay indrindra hoe atao filamatra ny ankizy amin'izao mba hitarika ny namany tany tokantrano any amin'izay fanasana tanana zay zava-dehibe ny fanasana tanana anaka hoanao izay mijery amin'izao fahitalavitra zao ho an'ny mpampianatra rehetra satria anisan'ny mampihena ny telopolo isan-jato ny aretina miditra ao amin'ny olombelona izany. Tamin'ny herinandro lasa teo iny nankalazana ny andron'ny sekoly nisy ny etsika fanadiovana anatiny sy ivelan'ny sekoly izay nataon'ireo mpianatra tafiditra ao anatin'izany izao etsika fanasana tanana amin'ny savony izao. Vaovao avy any anivon'ny distrikany Mahajanga faharoa kosa indray dia nandatanteraka fambolekazo any avy ao anivony ety distrikany Mahajanga faharoa ity ny sabotsy teo tany amin'ny fokotany ampazony commune Belbaka no nanaovana izany izay nitarihy ny lehibe ny distrikany Mahajanga faharoa. Tao aratsika. Alaonko efatra alina no indray novolena tamin'ny tany mirefy 7 hektara ho an'ny distrikany Mahajanga faharoa tamin'ny ity tao mpambolekazo ity. Tao amin'ny fokotany ny ampazony commune Belbaka distrikany Mahajanga faharoa ihany no nanaovana ny fambolena tamin'ny fotoana io. Niara-ny salany commune maromaro izay notarihy lehibe ny distrik nanatotosa izao adidy izao. Tena zava-dehibe moa amin'ny fambolena kazo tahaka izao dia any amin'ny fikojakojana sy ny fanaraha-maso. Ka etona zany dia miaraka amin'izareo amin'ny ivon'ny rano sy ny ala ny VOI ny tokony andraikitra ifotony ny fokotany sy ny commune dia entanina ary apetraka mihitsy zay ny amin'ny hoe tsy vitany namboly azo fotsiny fa fanaraha-maso fikojakojana azy ireny mba tena anjary ho ala tokoa izy amin'ny fotoana taona ao aoriana ka holovain'ireo taranaka ao aoriana ao zany. Dia zay zany dia anisany apetraka zay fanentanana zay mba samy kolokolotsika. Tsy maintsy misy kosa ny fanaraha-maso izay ho atao ao aoriana ny famboleny ka nisy ny fanapahan-kevitra ny raisina avy hatrany. Tsara mariana ihany koa moa amin'ny distrika manokana ny fametrahana sahady ny komity miady amin'ny doro tanety. Zay dia anisany zavatra ho vaindondra raha ao anatin'ny drafitrasa mapetraka ny komity miady amin'ny doro tanety isaky ny fokotany mba tsy ho fotoana verimaina sy aim-berimaina fotsiny izany fambolekazo izay natao ato anatin'ny distrika izany. Santatra Ambavarano ihany ity natao tamin'ny sabotsy fa 7 ny volana febroary teo ity fa mbola ho avy kosa ny anjaran'ireo commune tsirairay ho hiatran'ny lehibe ny distrik no amafisina ihany koa tamin'ny fotoana io ny fanentanana ny rehetra. Ho an'ny vaovao nasionaly kosa indray dia nanao fanambarana ny CENI fa misy ireo karapanondro mitovy laharana nampiasaina nandritra ny fifidianana teo. Maro araka izany ny fanehoan-kevitra mahakasika izay araka izao tanteraka ny Willy no mianjanary amintsika izao eo amin'ny sary ny Real TV. Miteraka resabe eto Madagasikara amin'izao fotoana izao taoriny ny fanambarany ny CENI sy fanekeny ny CENI fa misy ny karapanondrom-pirenena manana ny larana mitovy miisa 570 sy 300 sy 400 sy 9 sy 10 hetsy nampiasaina tamin'ny fifidianana teto Madagasikara. Naneho ny fahagagany kosa ny ministry ny aditany amin'izao fotoana izao manoloana ny fanambarana nataon'ny CENI mikasika ireo laharana karapanondro mitovy ao anatin'ny fifidianana. Lina izy ny amin'ny anaovana ny fanadiadinina sy afantarana amin'ny zavatra tena misy marina manoloana ny ity karapanondro mitovy ity. Raha misy koa no hoe raha misy ho iaho hoe karapanondrom-pirenena ho no misy doublon BDP 1 million tsy fantatro tsony ary za koa dia gaga be tampoka be le izy hoe maninona misy mivoaka tampoka chiffre tsy fantatra ohatran'izany kanefa ne iarahantsika malala tsara nisy anie ny bilan
ny atelier bilan zay ny momba ny cycle électoral iny ngamba 12 andro teo zay lasa tao amin'ny Louvre tao dolidoly na ny CENI na ny mpiambana ao amin'ny SACEM rehetra zany hoe mpiara-midantoka PNUD OIF SNSIS na ny HCC na ny société civile na ny solotena na ny mpanao politika rehetra solotena mpanao politika rehetrarehetra ngatsika nahita chiffre an'izany tao tapaka eo gaga be raha ny tena clou de gaga ary tena lina tokoa mba tia hita an'izay liste zay mba hijerenay hoe aiza tokoa moa zany zavatra zany hoe azafady mba jerenay hoe ahoana izy zany alezina le chiffre ara mifangaro be ihany tsy fantatro nareo aloha tsy fantatro hoe mahazo an'le izy ve fa za tsy fantatro misy 1 612 512 tsy fantatro dia misy 504 000 dia misy tsy fantatra ntsony hoe inona no inona mariny ity dia inona mariny ity tsara manontaniana ihany amin'izay namoaka an'izany angamba zay zavatra izay fanadihadiana tsy maintsy misy zay le nilazaiko teo hoe za koa dia mba tena lina mihitsy hijery an'izany naneno heviny amin'ny maha-mpandrindra nasionaly ny antoko HVM azy Andriamatoa Rivo Rakotovao nambarany tamin'izany ny tokony hanokafana ny fanadihadiana mikasika ireto kara-panondro mitovy laharana ireto anentana mihitsy ny kandidata amin'ireny fotoana ireny na ny présidentielle zany na ny tamin'ny législatif zany ny candidat député sy ny tamin'ny mairie tsy resaka hoe mandresiresy minoa anareo fa ny ady hevitra ngeza be zay resy zany ka miteny amin'izao fotoana zao dia resy tsina dia miteny dia mandresy dia hoe inona ny teny anareo fa averiko ny mandeha tsy hany ny ady hevitra fa za zany zao dia ozy aho hoe tokony mitaky mihitsy ireo karazan'olona ireo satria tsy misy tsony zany ny fahamarinana raha araka ireny voalaza ireny ny fahamarinana teto amin'ny fifidianana zay ny sesisesy teo nanomboka ovidy ary izy dia farana oviana zay ny ilana an'le fanadihadiana ny faharoa ambonin'izay dia mba ngamba toko hoe mifangaro kely tamin'le fotoana reny 2018 reny gaga ihany mijery an'le izy zany aza dimy fa ny andraikitry ny fifidianana teto amintsika zany reo tamin'ny présidentielle zany ane nanasorana an'le président en exercice mba hoe ho gouvernement de consensus taridiny premier ministre tompoko ny lehibe nanateraka ny fifidianana miaraka tamin'ny gouvernement zany ny tena miaraka taminy dia ministre de l'intérieur ny HCC ary ny CENI zay ny mpikarakara ny fifidianana eto amintsika sisan'izay manampy finance manampy arabola sécurité manampy anina président ny intérim tamin'izany dia mijery ny tatitra ary ny tatitra tany amin'ny zareo lazaiko anareo reo hoe jerevo reo olona fa misy ny vitsy mikitra ny irery jerevo fitarainany olona reto valina moa tamin'izany hoe président resaky ny olona tsisy pirofo reo fa zavatra fa milamina daholo rehetrarehetra ve zany nidikan'le nilamina tamin'izany betsaka izy moa tsy nitaraina izy ny tsy namoaka averenareo mpanao gazety nyresaka tao amin'ny imprimerie nationale namoany iny hoe toatra misy manahirana ato fa misy fanatotana kara-panondro zay tsy fantatra nangataka tamin'izany nanaovana ankety tsy manala tena akory fa apetrako fotsiny le izy fa raha misy fanadihadiana dia vonona mihitsy hitsangana mampa olo-pirenena fotsiny fa tompona andraikitra hoe mba jerevo zany natao sele mihitsy tao van'ny premier ministre tamin'izany fotoana zany hoe tsisy nina fa vao ny imprimerie misy osoka voalaza zany eto amin'ny fanjakana osoka momba ny kara-panondro-pirenena dia mitaky ny antoka HVM amin'izao zay ho tompona andraikitra fa mifitakiny antoka HVM dia ny anokafany manam-pahefana amin'izao fotoana zao ny ankety momba n'izany sarotra ny mieritreritra an'izany marina hoe olona mpikirakirany fifidianana no namoaka fa raha ampiakarina ambonimbony zany dia eto amin'ity firenentsika ity ve zany kay tsy azo atokisana zany carte d'identité nationale zany dia aleo ivoaka eo ny marina zay zany takiny ny antoka HVM amin'izao fotoana zao mahita zay amin'ny gazety miara-manonja hoe dia ny HVM io fa maninona zay nganyteny hoe izy io ny nay dia tsotra kely ory fanjakana tena didy tsy andraikitrareo amin'ny lohan'ny firenena mihitsy zao ny manokatra ny ankety mba hitovizany rehetrarehetra amin'ny lohan'ny lalàna raha mbola fanjakana tandalàna ihany isika dia takina iny mihitsy zay raha eny vato ireo olona misy olona tratra mitondra faux passeport olona ray na roa sokatra ny ankety ity ve zany misy 1 million zay misy fiatraikany amin'ny fifidianana dia horaisina resaka politika fotsiny le izy tsy politika zany tsy tantanana firenena zany samy mametra-panontaniana ny rehetra atreto mikasika ilay kara-panondro mitovy misa 570
sy 4 sy 1 sy 5 mihetsy izay nambara ny seni fa mitovy ary nampiasaina nandritra ny fifidianana teto Madagasikara. Mipetraka ho an'rehetra araka izany ny fanontaniana inona no natonga izany, iza ihany koa ny tompon'andraikitra amin'izy ireo. Izay no mahakasika an'izay vaovao nasional izay fa amin'izao tsika dia anaraka faran'ireo filazana izay fanarahantsika teo. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo avana sy tapaka rehetra fa ny iray malalanay Rabe Mahavita Dija Manato dia nantsoiny iray nody any aminy ny talata 2 volana Martsa 2024 maraina teo. Hoy ny zanany Juliette Mivady, razana Jao Claude Mivady, Frédéric Mivady, razana Jao Nesterson Mivady, razana Jao Félicien Mivady, razana Jao Lucie Andinisa Mivady, razana Jao William Andinisa Mivady, razana Jao Olga Andinisa Mivady. Ny razana dia Yeretatory ao an-tranony ao Mahavoky Atsimo eo akaikin'ny Barasofa ary Todo any an-tanindrazana Ambody Manantona Kianga Mandritsara raha Pitsoalaroby amin'ny valora sasany maraina. Ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Lafim-baovao ahafantanteraka mihitsy kosa indray dia totosany alahady voalohany volana Martsa taona 2024 lasa teo ny fanolorana ny fanomezana ho an'ireo izay nibata ny amboara tamin'ny fifaninanana namaly ny fanontaniana ao anatin'ny fandaharana Almisiba izay rahanao eto amin'ny fahitalavitra ny RTN isaky ny alakamisy alina toy izao ny zavanseho hiarahantsika amin'ny sara. Iramatokely Amina Ernestine Jamaly monina ao an-tany Masaja mpianatra ao amin'ny Institut de la Théologie Islamique eo ambany fitantanany Jamaat Toaid no nibata ny amboara voalohany tamin'ny fifaninanana mamaly fanontaniana ao anatin'ny fandaharana Almisba izay mandeha eto amin'ny radio-telenakay isaky ny alakamisy alina. Iramatokely Razafin-drapery Marie Sylvia monina ao Ambohimandamina mpianatra ao amin'ny Institut de la Théologie Islamique ihany koa no nahazo ny laharana 2. Notontosaina ny alahady voalohany volana Martsa 2024 teo tao amin'ny centre Sheikh Almas Sampaska ny fanolorana ny fanomezana ho an'ireo mpandray anjara mendrika ireo. Famporisihana sy fankaherezana ny rehetra fa indrindra ny tanora mba hanaraka tsy tapaka ny fandaharana ara-panabeazana toy ny Almisba no navohitry ny Amir Jama Hassan, lehiben'ny Jamaat Toaid sy ny Oustaz Alain Nestor izay misolo tena ireo mpampianatra mandray anjara amin'ny fandaharana. Tonga nanome voninahitra ny lanonana fanolorana fanomezana an'ireo mpandray anjara mendrika ireo ny ray aman-dreny mpiay ny fandaharana Almisba ny Haj Ali Abad Ali. Anomboka amin'ny alakamisy ho avy izao indray ny andiany 2 amin'ny fifaninanana mamaly fanontaniana mahakasika ireo lesona efa naroso nandritra ny fandaharana efa lasa. Ho an'ny vaovao iraisam-pirenena kosa indray dia nanao fanambarana amin'ny tokony andraisan'ny rehetra firenena rehetra maneran-tany fepetra entitra mba hanakanana fianaka ny tsimokaretina coronavirus ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé. Etsakilan'izay ihany koa dia Benjamin Netanyahu no mitarika vonjomaiky amin'ny fifidianana solombavambahoaka ao Israel. Andeha arahantsika izay vaovao iraisam-pirenena izay iarahantsika amin'ny sarahatrany. Fin du cauchemar pour les 4500 passagers de ce bateau de croisière italo-suisse. Afaka ihany ireo olona tao anatin'ilay sambo lehibe italo-suisse mpitondra mpizahatany miisa 504 raha toa ka raikitra teny ampovoan-dranomasin'ny Karaiba nandritra ny 5 andro noho ny tsy faneken'ny Jamaika ny idirany eo amin'ny seranantsambony. Noho ny fatahoran'izy ireo ilay tsimokaretina coronavirus. Farany dia tafiditra teny amin'ny seranantsambony Meksika ihany ilay sambo italo-suisse. Manoloana ireo fianaky ny tsimokaretina coronavirus dia nanao fanambarana ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé fa tena niakatra faran'izay tsy izy ny olona voan'ny coronavirus amin'ny firenena rehetra maneran-tany. Ka noho izany, nanao fanambarana izy ireo ny amin'ny tokony ampiasany ireo firenena maneran-tany ny fepetra entitra
mba hialana amin'ny mety ho fiparitany ity tsimikaretina izay mamono mahafaty ity. Ny firenena rehetra ho izy ireo dia mety hidirany coronavirus avokoa. Nanao fanambarana ihany koa ny OMS eo amin'ny fikarohan'ireo firenena maro samihafa ny vaksiny hoentina hiadiana amin'ity tsimikaretina coronavirus ity, fa ilaina hatrany ho izy ireo ny malina mandra-pahitana ny fanafana aretina. Any États-Unis izao dia efa olona iray no fantatra fa maty ny coronavirus raha olona 12 no voan'izany aretina izany any an-toerana. Inculpé pour corruption, le Premier ministre israélien Benjamin Netanyahu a revendiqué... Ny roso tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny Israely ny alatsinainy faharoa ny volana martsa 2024 teo. Olona roa samy mitanandraikitra ambony eo amin'ny firenena israeliana no nifanandrina tamin'ity fifidianana ity, dia Benjamin Netanyahu izay praiministra teo aloha voatoroka tamin'ny raha fanodinkodinam-bolam-panjakana ary efa niakatra fitsarana noho izany fa saingy tsy manimba ny fijerin'ireo vahoaka azy izany. I Benny Gantz kosa no mpifanandrina aminy. Lehibe ny etamajoro tafika israeliana teo aloha ary mbola tsy nahitana loto teo amin'ny firenena kosa. Hatreto aloha dia Benjamin Netanyahu no fantatra fa mitarika vonjimaika amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka any Israely io. Andrasana noho izany ny vokatra ofisialy. Ady amin'ny alalana izay marisaka avy any ivelany izay ankoa tompoko lasoko vavy no ametrahako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ny fotoana ny fampalalam-baovao ady amin'ny fotoananao amin'ny ariva amin'ny 7 ora sasany raha antsika amin'ny anise rasy manjiny ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa veloma tompoko.